Zay zany fa dia efa mirosotra kelikely tsika ao anatin'ny fotoana izay anatanterahana ny fifidianana ary mba tsy hisian'ny fifandirana aorina ny fifidianana eo anivon'ireo kandida izay mpandray anjara dia tokony hisy ny lalàm-pifidianana ekeny rehetra hoy ny mpahalalana maître Willira Zafonjatovo lalàha izay no afantarantsika azy. Mampirisika ny rehetra ihany koa indrindra ireo mpifanandrina politika mba hifampiresaka mialohany tena hirosoana ao anatin'izay fifidianana izay ity farany indrindra farahany vola ho ampiasa ao anatin'izay fifidianana izay. Ilaina ny fandehanana amin'ny fifidianana saika tsy tokony atao tefy maiky izany hoy ny maître Willira Zafonjatovo na maître Lalàha nambarany sy fahahina ny mety isian'ny fifandirana aorian'ny fifidianana raha toa ka tsy misy ny fandaminana sy ny fifampiresahana hoy izy. Ny famoahan'ny gouvernement tany daty hoe fifidianana dia hoe atao izay fanaraka amin'le didy navoaka ny ACC dia ao anatin'izay nefany a amin'le didy ihany koa dia hoe ao anatiny zay tokony atao anatin'ny rary sy ny hitsiny ary ny zavatra madio sy ekeny be sy ny maro. Salamiko zany zao a dia hoe natao rapitso afaka pitso ary fifidianana tsy fampaninina ary zavatra tedavony zay zay ao anatin'ny demokrasia. Kanefa hoe tsy ny fifidianana atao androany no atao hoe demokrasia. Fa ny demokrasia dia hoe ahoana ny ampilamina le fiainam-bahoaka, ahoana ny ifanarahanbe sy ny maro amin'le zavatra tokony atao a ho an'ny androany sy ny rapitso. Ka raha ohatra ka hoentina amin'le fandehan-javatra amin'izao fotoana izao le izy dia ho zay hoe so de tsy mety re olona satria zao raisintsika fotsiny zany zao dia hoe le lalàna nampifamaly tao amin'ny assemblée nationale na tonga le 73 député a dia tsy fantatra hoe aizana alehan'iny lalàna iny hoe iny ve no ampiasaina sa tsy ampiasaina ampifidianana zao. Raha ohatra iny no ampiasaina mino afa tsy maty famaky vava na tirana sy tiana mandritra sy ny aorinany fifidianana voalohany zay. Faharoa zay, na am'izay rehetrehetra zay zany na hoe fihezana ny rehetrarehetra ao anatin'ny hoe fifidianana tsara sy madio a dia tsy misy satria misy zao ny sasany zao efa manomboka manao propagandy. Ny sasany ti anara-dalàna zay miandry zela hoe fanaran-dalàna zay a dia tsy masaha manao satria mieritreritra hoe so de verin'olona fa hoe ratsy fanahy, so de verin'olona fa hoe tsy manara-dalàna, so de verin'olona fa hoe miankatra raha ohatra ka mandeha aloha amin'ny zavatra tokony atao a amin'ny fifidianana zao a dia efa manao propagandy sady. Arak'izany sy heverin'ny maître Willira Zafonjatovo fa tokony lalàm-pifidianana ekeny rehetra ary tokony hifanarahana ny vola arotsaky ny kandida ho fandraisana anjara amin'ny fifidianana filoham-pirenena.